Ny sitraka ny hetsika androany a dia ankizy teo amin'ny efajato mahery kely teo. Fa ny hetsika ataon'ny Bokoso en Action a dia manerana ny fokontany rehetra. Fa priorité aloha zany a ny 4e arrondissement satria Bokoso zanaky ny 4e, Bokoso zanaka Antananarivo a, dia hisitraka an'izay daholo ihany ny fokontany samihafa miankina amin'ny fandaminana. Ny objectif an'ity hetsika ity a dia natao ho an'ny tsika ao anatin'ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo a, araka ny velon-dranon'ny filoha a, dia mba mandray anjara zany zay ao anatin'izay. Kanefa ity efa hetsika fanaonay mahazatra moa a, dia efa mitovy foana ny anay ny Action a isam-pokontany a sy isaky ny fotoana calendrier izay eo am-pelatananay. Ankoatra ny fijarana koba aina dia ny fijerevana an'ireo zaza manana fahasembanana. Tao zao ny misy hoe malemy mizanany, misy jamba, misy tsy salama ohatra izany. Dia ireny izany a anaovana tatitra manokana dia resahana amin'ireo mpiara-nombonantoka amin'ny Bokoso rehetra. Ny hetsika ataon'ny Bokoso aloha izany dia mazava loatra fa misy mimpanohana. Kanefa ireo mimpanohana ireo a dia tsy miditra amin'ny resaka hafa fa dia hoe Action Sosiala ny jorona, dia izay ny tena tanterahana. Manarak'izany ihany koa dia misaotra an'ireo manjifa vokatra Bokoso ekolozia, ny fatana sy ny charbon ekolozia, dia noho ny fanoloranareo tanana sy ny fanjifanareo an'ireo vokatra ireny a, dia mba afaka manao an'izao hetsika kely izao a ny ekipa amin'ny Bokoso. Zava-dehibe zao aminay satria isaky mividy fatana iray nareo a, dia efa namamamahana zaza 20 isa. Isaky mividy charbon iray nareo a, dia efa namamamahana zaza anankiray a. Dia mba makasitraka anareo zany zay amin'izay fanjifanareo ny vokatra Bokoso ekolozia izay a. Dia mahafinaritra be ny fiarahantsika, dia mba samy ho voky tsara daholo ny zaza malagasy rehetra, zaza voky maharaka ny namana. Ny afahana manjifa an'ilay fatana dia any amin'ny ivolan'iray fokontany a, ivolan'iray anosibe a, dia any izy afaka manjifa manao commande a izay vokatra Bokoso a mety aminy. Bokoso aloha dia efa nanao asa sosialy foana hatramin'izay, fa tsindriko manokana ny asa fanaovana sosialy a tsy voatery a hoe anao politika hitady tombontsoa manokana vao afaka anao asa sosialy. Fa afaka manao asa sosialy daholo a, dia navita koa raha ny fifidianana dia mbola mitovy foana ny asa sosialy fa tsy manao tsidipahatra fotsiny. Tsy kandida Bokoso. Ya eto dia tsy hainy tsy saotra ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny fokontany a namela malalaka ahafahan'ny ekipa manao an'ity hetsika ity a, dia misaotra betsaka antsika rehetra manohana ny hetsika ataon'ny Bokoso en Action. Misaotra tompoko.